raha fivolagna aketo ny tegnanay dia mila tsiny mila fondo eo anatintsika be sy maro satria ao misy zoky toaray ao misy reny mahaleo miteraka koa zany misy zandry mahaleo mahalasa atsika jiaby bory eto tsy aminitina tsy anavahana ialana tsiny raha mandray fivolagna satria mitsiny hony raha mavesatra tsy zakany teo aloha mbako tsy mahazaka magnaraka zay dia misaotra an'Andriamanitra atsika noho ny fanomezany tompon'andro ho antsika tsirairay na dia nanana fikasana zay tsika anam'izao fanomezam-biny mafarany da tompoko vavy zao raha tsy teo ny fiarovan'Andriamanitra tsy teo ny fitantanany dia tsy tanteraka izany dia zay ny soranazy tsy faty mahavany sorana fa dia zay fitiavan'Andriamanitra zay tsy haintsika eritreretiny zay tsy takitra ny saintsika vinavinay zay magnaraka zay moa zany dia misaotra atsika fompin'olo eto an-tanàna Befandriagna agnatin'ny fokontany sivy eny any hatramin'ny manodidiny aza tonga vory lanina eto anotono ny fanomezam-biny mafarany nofona tompoko vavy eto amin'ny tanàna Befandriagna avaratra misaotra atsika satria raha tsy teo areo dia ny fianakaviagna dia tegna votona lahelo mafy na dia zany aza dia somary maivana ny alahelo noho ny avoranantsika eto zao magnaraka zay dia nisorana betsaka atsika manatakataka nampiony nampitraka ary nampahery ny fianakaviagna manamanjo sitika entimatory tompolahy ary valiany koa raha mahatsiahy dia Andriamanitry manan-karepasoavana ane no amaly soa sy ny tsara natanareo rehetra vory eto zao magnaraka zay moa zany dia ato misy tantaram-piainany raha tompoko vavy zay lazilazena amitsika eto dia omenanao ny fitenenana misaotra toy izao ary ny tantaram-piainany raha tompoko vavy raha ndrenirina anina Flasida no anarany izay fantatry ny maro amin'ny hoe Flasby teraka tamin'ny 15 Oktobra 1977 tao Ankeriky Antsuhy zany hoe roa andro taorian'ny fankalazana ny andro nahaterahany zany hoe 2 jours après ny anniversaire anazy no niantson'Andriamanitra azy satria ny arivany 17 Oktobra 1724 tokony tamin'ny 10 ora izy no nindosy ny fahafatesany teo amin'ny 720 taonany zanaky Randrianirina Théophile zay fantatry ny olo maro koa misehatra ny kanto hoe Levarombo sy Ramatoa Tserzetry Angèle zay samby verina izy ireo dia eto hevitsika aby koa vavy matoan'izy mivady ireto io namantsika zay trapaorina eto io marina koa fa manana zany telo mianadahy izy aroa vavy dia araiky lehilahy zandry mifagnaraka azy ary namelaka amboty lahy kely iray zay vo 10 volana 10 mois teo amin'ny sehatrany finoana dia mpino katolika izy vita batemy sy première communion ary nandray sakramenta amin'ny fankaherezana toy izao ny fianarana vitana tompoko vavy nanomboka nianatra izy tao Antsuhy nanomboka maternelle ka hatramin'ny classe de 9e na hoe T3 izy atsika dia nanohy zany fianarana zany tany Antananarivo aveo ka hatramin'ny classe de première
Ary befandiagna izy no nanony namarana ny terminal zany hoe klasy famaranana zay teto ny toerana azahoan'ny baccalauréat. Eo amin'ny sehatry ny zavakanto entsika jiaby fa artista izy. Nanomboky ny taona 2014 izy no nirotsaka teo amin'ny sehatra ny zavakanto mpihira zay renitsika eran'ny Madagasikara nilaza ny hira anazy. Ary ny taona 2014 izy nitondra ny anarana ny groupe Maflasby azy. Hatramin'izao nalasanana izao. Ny toetoetra ny tompoko vavy dia olona tsotra izy, tia namana ary azo fampiresahana, mitsikitsiky lava, tia sangisangy. Ozy azy zandriny hoe mahaboadan'olo no manamarika fa izy tia sangisangy zay. Hatramin'ny fahazazana izy dia efa nanomboka tia mandihy sy mihira manaraka regny hira ny mpanakanto malaza regny. Isan'ny fialam-boly ankafiziny ankoatran'izay fitiavana hira sy dizay koa dia ny fikarakarana vatana. Mandeha amin'ny salon de beauté regny izy dia makarakara vatana zay ny tena marina. Zay ary ny mombamomba ny tompoko vavy amin'ny ankapobeny. Mandrea am-piadanana anao sidy vavy havana malalanay tsy fony. Iny zany tantara fohifohy mikasiky raha tompoko vavy dia aremo teto dia tsy mitonga fampiherezana foana sy ny fanatikatrahana ny foany fianakaviana fa nitondra vola amitariana zay tsy hoe tsy omby mivarotra nare tany na tsy omby sandrify sanatria fa noho ny fitiava naneonareo zany fa itongasana vola ndesiny mikarakarantsika ny lofonongatsika ny tompoko vavy zao. Dia omeny azy zany ny fitenenana hanazava fohifohy mikasiky ny fitiatsim-baheta zay azo tamitsika fokon'olo mety mpifandiana sy ny manodidiny sy tany lavitra. Sotra betsika. Misaotra nagnamety tenena. Toy zao ny fitambarany vola azy tamin'ny fitiatsim-baheta ny ramatoa Ranelina amin'ny Plasida. Ny vola azo avy amin'ireo fikambanana maro samihafa, ny artista amin'ny fikambanana masina dia mitetina 1,285,000 na 5,000 ariary. Ny azo avy amin'ireo quartier 637,500 ariary na 5,000 ariary. Ny vola azo avy any ivelany zany hoe avy tapitan-dranomasina dia 2,50,000 ariary na 5,000 ariary. Ny total ny vola azo jiaby zany 4,20,300 ariary na 300,750 ariary. Ireny zany ny vola zay ndesintsika avy tany ndeha tonga tamin'ny fianakaviana. Saorananao amin'izay filazana ny zavatra namboniny fianakaviana ho fa fentintsika anatatipatin'ny maty sy fameran-dranomasiny velona zay. Magnaraka zay moa zany tena tsy fonay ianao Plasida ary mariky zany ny avorian'olo maro eto amin'ny toerana aty amin'ny velomanao farany. Engany Andriamanitry ny fiadanana ne Andriamanitry ny fahasoavana no handray anao an-tagnana any amin'ny paradisy ary ny fianakaviana kosa engany ho salama vatana ho salama sainy, salama tsy arofy tsy arary
amin'ity toerana ity. Dia zay angamba ny azontsika ambara mikasiky fanasana ny tombokovady dia misaotra antsika eram-po eran-tsaina, miatitra tihina, miatitra torimaso, miatitra jalo maromaro mandritra izay andro telo izay satria raha nahareny atsika dia tsy tafepitra tany an-tokantrano fa midodododo atsika avy nampitahaka nampahery ny fianakaviana. Fantatray ny fitiavanareo ny fianakaviana ary tsy voavalinay tompoko ny soa natanareo. Andriamanitra ny hamany koa dia misaotra atsika naharitra mitandrena tamin'ny farany, misaotra tompolahy makasika tompovady. Fiankaviana artiste zareo mitondra anazy hatreo amin'ny tomobily regny. Artiste zay ny fiankaviana zareo. Mira esse, tá falando muito. Banyak lon mangga. Sarjeng me zarim sang ngambun da. Zarim sang ngambun ya far. Amit, ya, devam amit.
sao dia tazomin'olo ary marina mety aminazy tazomin'olo ary fa na olo mitsanona afara ary mitsanona Tão bonito, né? Manggala ko ng videos. بس تتبنا لوهك كيف بينهم متون هذا بري لا لا هيلنا بري Posições aveo izy amin'ny jotso ana aveo mandeha fa moa manjary tsy mety asara olo amin'ny indirect mijanona fo za magnano eto zao nanino ena fo zavake mandeha azo mandeha lavitra io ohatra mandeha ala fo na jotso sika ambany
Direct à l'église. Direct à l'église de la Nande. À l'église de la Nande. Peut-être là. Iya na nutaruana
mavunjeza virtini veni murafusimia virtini miacha Umban faifana Selasa. Lagi panamo na yun. Io papany amin'ny akanjo vert io. Ty zao papany. Papany teraka izy io. Atao atiny lamesa fanaovam-beloma farany alohany metrahana azy ary amin'ny toerana zay nitriahana azy atony anaovana ny fanaovam-beloma farany amizao.